Ry havana malala rehetra, amin'ny 8 ora alina izao, za mino fa efa nitondra vera misy ny ra ho hamasinina ho ran'i Jesosy tsika. Isan-tokantrano, isam-baravarana, Jesosy mihitsy izao no tena miara-miasa amintsika androany. Ahitanao ny heriny sy ny fahefany, fa Izy manana fahefana hiteny amin'ny rivotra mahery hoe mangina! Izay fotsiny dia mangina io. Mahazo miteny amin'ny ranomasina, mangina dia mitony. Miteny fotsy Jesosy androany. Ny herin'i Jesosy sy ny fahefany, mihoatra noho ny fahelalan'olombelona rehetra, izany no miasa androany. Ho hitanao fa ny tanan'i Jehovah ny tanany mahery sy ny feony re mandeha monja dia mahafoana izao areti-mandringana izao. Ny fitiavany dia lehibe dia lehibe dia lehibe dia lehibe tokoa. Ka dia izao ny teniny ao amin'ny Soratra Masina, ao amin'ny Isaia toko faha-31. Isaia toko faha-31. Ny andininy fahaefatra. Isaia toko faha-31 andininy fahaefatra hoe amin'ny anaran'i Jesosy, Fa izao no nolazain'i Jehovah tamiko, Tahaka ny fieron'ny liona sy ny liona tanora eo amin'ny rembony, na dia voaangona aza ny mpiandry ondry betsaka hamely azy, tsy matahotra ny feon'ireo izy. Izay ny feon'i Jehovah. Izany ny feon'i Jehovah. Tahaka ny feron'ny liona, oh! sy ny lion-taniora, tahaka an'ireny izay eo amin'ny rembony, tsy mamela anao mihitsy ny coronavirus, tahaka ny lion-tanora mihazona ny rembony. Fa Jesosy koa tahaka ny lion-tanora mihoatra noho izany, mihazona ny rembony. Ka na dia voaangona aza ny mpiandry ondry betsaka hamely azy, tsy matahotra ny feon'ireo izy. Izay ny feon'i Jehovah. Tsy matahotra n'iza n'iza Jehovah. Tsy matahotra areti-mandringana Jehovah. Fa ny teny izay voalaza any Jeremia toko fahadimy hoe hanao latsak'alina tsika miaraka amin'i Jesosy izany. Latsak'alina miaraka amin'i Jesosy. Mierona tahaka ny liona izy. Handrodana handrava an'izao coronavirus izao. Ary na dia ao am-bavan'ny liona tanora ara izao tontolo izao, ho arapako ny coronavirus, tsy manaiky ny faharesena ny kristiana amin'izany Jesosy. Tsy manaiky ny faharesen'ny kristiana amin'izany Jesosy. Tsy maintsy mandresy izy, izy ny handrombaka an'ireo kristiana marobe mivavaka aminy. Izy manana ny fiadiany, Izy manana ny heriny sy ny fahefany. Miteny fotsiny Izy hoe misy dia misy, miteny Izy hoe foana dia foana. Izany no herin'i Jesosy Tompontsika. Mangataka Anao àry aho ankehitriny hivavaka isika mba ho eo anilanao amin'izay ny ran'i Jesosy. Ka rehefa avy eo tsika hanokatra ny varavarantsika. Atopasay any amin'ny rahona, any amin'ny rivotra, any an-tokantrano. Tetezo amin'izay ny tokantranonao sy ny efitrano rehetra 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 hatramin'ny lavaranganao, hatrany amin'ny fandrinanao. Topasao izany ran'i Jesosy izany dododody. Hiasa ho anao Jesosy androany ry Madagasikara. No nirarintsika fa 640. Misy fahavalo malo Jesosy ô, te hiady aminay. Tsy raharahintsika izany. Faly ireo miravoravo raha mamotraka anay. Ny trano beny mihitsy famokarana izany coronavirus izany an, io mihitsy no doran'i Jesosy androany. Ary io no mpiteny amin'ny alalan'ny rany. Tsy manan-kery izay Jesosy a. Mpamonjy olom-bery ô, vonjeo izahay. Misy fahavalo maro. Dia dia mila hifaly sy miravoravo raha mamotraka izahay tsy manan-kery handresenay azy ireo, ry Mpamonjy olom-bery, Jeso Tompo vonjeo. Vavaka isika. Teninao no arahanay ankehitriny Jesosy. Ny hafatrao nomenao anay vao alina no arahanay izao Jesosy. Mino aho fa eto anatrehan'ny vahoaka Malagasy, ny mino rehetra manerana ny tany, manerana an'izao tontolo izao Ianao, izay mivavaka amin'ny fony rehetra rehetra ary hanaraka ny hafatrao androany, hanaraka ny baikonao rehetra androany, fa tia anay Ianao, hiara-hiasa aminay Ianao androany. Ka araka ny teninao Jesosy dia hanao latsak'alina izay androany, androany Jesosy. Androany ihany tenenanao hoe foana dia foana no misy. Izay ny teninao Jesosy. Androany itenenanao amin'izao tranobe izay famokarana an'izao coronavirus izao. N'aiza n'aiza misy an'izany manerana an'ity tany ity, ravana amin'ny anaranao izany Jesosy. Mangataka sy hotakantrano isam-baravarana izay. Mpanomponao daholo na ny kely na ny lehibe. Omenao fahefana daholo na ny kely na lehibe. Izay rehetra mino Anao sy matoky Anao ary mivavaka Aminao ankehitriny. Ry ny va rano amin'ny vera Jesosy. Na ny rano any amin'ny zinga, mahalala an'izany daholo isan-tokantrano, isam-baravarana. Hamasino izany rano Jesosy e. Hamasino izany rano izany. Ho nanjary ho ny ranao, ny ranao masina. Ny tananay mihitsy no mitsobaka ao, tsirairay avy, tsirairay avy hatramin'ny kely ka lehibe. Ary hanan-kery izany ao amin'ny tokantranonay tsirairay avy. Misaotra Jesosy. Hanokatra ny varavarankelinay izahay. Hanokatra ny lavaranganay izahay. Hijery ny tokotaninay izahay. Hijery ny lanitra ho izahay Jesosy a. Dia Ianao no miteny miandàna amin'izao tontolo izao nareo. Roahy ny demonia. Izay ny hafatrao Jesosy. Zaho koa Ianao, iraho ny rivotra. Ny rivotra no irakao. Hain'ny ny rivotra eo izany. Hain'ny cyclone rehetrarehetra izany. Hanerana ny tany rehetrarehetra. Ho tonga hatrany an-drano, toko, hatrany ampitan-dranomasina rehetra any. Hanakivaky iny ranomasina iny. Ny rivotra rehetra. Irakao izany Jesosy a. Handroaka an'izao coronavirus izao. Handefa ny afonao koa Ianao. Dia ny afonao mihitsy Jehovah no afo. Izany mpanomponao. Ka Ianao mihitsy Andriamanitra no afo. Jehovah mihitsy no afo. Handoro ny habakabaka rehetra manerana ny tany, manerana an'i Madagasikara, ho tondra famonjena ho an'ny mino rehetra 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 rehetra. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta, atopakasay any amin'ny rivotra rivotra, any amin'ny habakabaka ny Madagasikara, any amin'ny habakabaka izao tontolo izao, any amin'ny tany, any firenena, any amin'ny fiangonana, any amin'ny mino, any amin'ny fanjakana rehetra, any an'andrim-panjakana rehetra rehetra rehetra, n'aiza n'aiza, miala miala miala, may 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 daholo ianareo rehetra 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 rehetra. Fa ny vavan'i Jehovah no miteny, Jesosy Kristy no miteny, misy dia misy a, foana foana amin'izay a, ny korona rehetra. Vavan'i Jehovah no miteny an'izany, misaotra Jesosy, anao ny dera, anao ny haja, anao ny voninahitra mandrakizay ry Tompo. Rainay izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio ny hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, anafahanay amin'ny ratsy. Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Arovy aho Tompo, atolotro izaho ny tenako hanompo sy. Fankalazana. Omeo, omeo ahy ny hery sy ny faharetam-po arovy tsy ho very izany anjarako. Ho tanteraka tokoa izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Dia samia tafandrimandry tompoko.